Manerina ny fiarahabanantsika rehetra tokantrano ireny tena koa ny ambasadeur ny Joshua faly be mandroso tokantranontsika na ny ampiasany ianao na ny tomobila na iza n'aiza dia faly be ny ambasadeur ny Joshua mihaona aminao ary miresaka aminao indray fampianarana larina fahinina amby roapolo ny fampianarantsika izay mitondra ny lohateny hoe fa maninona ary Joshua no tsy nitandrina izany didy folo izany. Valiny a dia satria na ny mpaminany nge fa milaza fa tena tsy maintsy hiala le didy folo e. Nokeo antsika inge vaketsika ny bokin'ny Salamo efa nampianarako antsika teo aloha teo fa ny bokin'ny Salamo nefa nilaza sady efa nanome signal fa ho lasa anankiroa ny Andriamanitra dikazay voatsipaka le didy folo a voatsipaka le didy folo amin'ny teny hoe aza manan'Andriamanitra kafa fa izao ery ihany aloha vaketsika zany ity teny voatsipaka ty zany aloha aza manan'Andriamanitra kafa fa izao ihany Exodus toko faharoapolo andininy fahatelo ity teny ity misy entra dia voatsipaka e aza manan'Andriamanitra kafa fa izao ihany ao anatin'ny didy folo mantsy io sy lalàna Mose ary anisy lazatsika hoe didy goavana mihitsy io a ny ame tsy mahazo manan'Andriamanitra fa tsy anankiray ihany dia iayava rehefa tonga nefa ny mpitondra teny a dia efa nisy fanambarana navoaka any amin'ny bokin'ny Salamo ary eo moa dia sika presque mpaminany daholo ny ao zany ao amin'ny Salamo 45 efa hitantsika moa teny io fa dia famerenina fotsiny amin'ny androany hoantsika rehetra izay manaraka ny fampianarana ary maniry ny araka amin'ilay tena mpamonjy izay antsoina amin'ny arany hoe Yahosoa sy dada Yava. Salamo 45 dia 6 sy 7 jereo ange ty teny ty ino tsara ary izy ty Salamo 45 6 7 ny seza fiandriananao Andriamanitra dia mandrakizay tory ary ny tehim-pamarinana ny tehim-panjakanao. Tianao ny fahamarinana fahalanao ny heloka koa Andriamanitra zay Andriamanitra ao le Andriamanitra zany zay lazaina hoe manana seza fiandrianana dia lazaina fa mbola manana Andriamanitra izy mazava be zany fa nanomboka tao amin'ny bokin'ny Salamo nefa nisy fanambarana mandefa ho lasa anankiroa ny Andriamanitra mahitsy be io teny io zany hoe tsy mety andeha intsony hoe didy folo io satria raha ny didy folo aza zay no heverina fa tsy azo anam-pena tsy azo ny esorana dia efa nilaza Andriamanitra fa misy Andriamanitra anankiroa faharoa avy indray ity mazava be io soratra io zany no porofo fa tsy maintsy miala iny didy folo iny zay natonga azy natao hoe fanekena taloha fa miditra kosa le fanekena vaovao zay Yahosoa no mitondra azy ka izay indrindra moa hoe Yahosoa no mitondra nyity zavatra vaovao tia ka raha vao mitentsika hoe misy Andriamanitra faharoa akoatra ny dada Yava dia efa tsy mety mipetraka ntsony ny didy folo ny dikan'izay fa raha mbola mipetraka ny didy folo amin'izany teny zany dia misy teny mifanohitra goavana be ny dikan'izay fa izany le tena petraka amintsika hoe io Andriamanitra io dia manao ny programmany izy ho amin'ny famonjena ny olona misy programma napetrany izay ny Andriamanitra azy manao ny laminazana izy hoe tiany atao ka ho azavaina amintsika hoe fa ina moa zany ny antony nanomezana ny didy folo resantsika indray zay amin'ny fampianarana manaraka hoe ina ny antony nanomezana ny zany raha zatra efa hompitena maninona tsy trany dia le tena izy nomena zany fa mbola nasiana ny indray aloha fa maninona tsy trany dia le tena izy nomena satria misy teny roa mifanipaka zao le didy folo miteny hoe za man'Andriamanitra kafa fa za ny bokin'ny Salamo nefa fa miteny hoe misy Andriamanitra faharoa avy ao isa zany no arahana dia zay le hoe ny didy folo zay ho resantsika avy eo dia misy laminasa natokana ho an'iny fa tsy iny le mitondra ny famonjena ho anao zay hoe mpelo lalana iny fa ho resantsika rehefa avy eo fa andeotsika aloha hijery an'ity tantarany hoe naniny Yahosoa nandika ny didy folo valiny tsy nandika ny didy folo izy koa hoe tsy nitandrina an'io fa misy laminasa efa mandefa ho avy ny fanekena vaovao ary hitondra n'io fanekena vaovao izy efa nampianaran'ny Israeliana ane zany raha vaketsika ny bokin'ny Jeremia 31 hoe isy ny fanekena vaovao zay ho avy aleo Jeremia moa ko mbola taty aoriana fa aleo le zanak'Andriamanitra no jerevantsika mihitsiny le tenin'ny mpaminany Isaia satria Isaia no mpaminany teo alohany dia Isaia mpaminany ange nefa ny teny fa ho avy ny fanekena vaovao Isaia 42 Isaia 42 6 alahatritsika araka ny voan'le teny zany Isaia 42 6 dia zao ny voalazany soratra masina miara-mamaky daotsika ny hatrano any
zao iavay efa niantso anao tamin'ny famarinana ary ny tantana ny tananao ary iaro anao ao ka hanomenao fanekena ho an'ny olona ary fanazavana ny jentilisa. Izany hoe misy fanekena ho avy zay olona izy io, ary io fanekena io de sady fanekena ho an'ny olona ary ho fanazavana ny jentilisa. Zany ny planin'Andriamanitra amin'ity fanekena ty, ka io le noentiny Ahosoa io, ka rehefa noentiny Ahosoa izy de ny zavatra nisy tao anatin'le fanekena ho an'ny olona sy fanazavana ny jentilisa mifanohitra am'le didifolo tarialoha, mifanohitra am'le fanekena teo aloha. Zany hoe misy fanekena roa misaraka be zany eto ny ray miteny hoe Andriamanitra ray ihany ary tandremo ny sabata, zay le fanekena teo aloha. Ny fanekena anakaiky kosany zay nomena ny olona rehetrarehetra kosany ary ho fanazavana ny jentilisa de zao ndray ny hoe anankiroa ny Andriamanitra ary tsy mila mitandrina sabata intsony, satria hita tao amin'ny Ahosoa zay sary zay. De mazava be ny sary, na ianao raha na ianao zandra de mahitsy be ay ve zany, mahitsy be tokoa nge le sary. Fa raha tsy zany de miady reo lalànareo, lasa mihitsy lalàna mifanohitra be mihitsy, fa tsy mifanohitra lalàna fa misy fanekena ray nipetraka any de misy fanekena ray mipetraka kosany ato. Lay ny fanekena nipetraka teo ary didifolo sy lalàna Mose ho jerevantsika rehefa avy eo. Iny le hoe azana ampina sady tsy azana Esoa na tsy azana ampina. Ato kosany ny Ahosoa ty omeko anao ty hoe ity le any Ahosoa ho fanekena ho an'olo izy ary fanazavana ny jentilisa. Donc mafitsika eo amin'ny Isia 49 ndray iny, Isia 49 de miara mijery tsika rehetrarehetra. Isia 49 fakitsika daholo araka an'izay hitantsika anazy ato. Andininy faheniny Isia toko fa 7:20 49 andininy 6 fakitsika zany, andininy fahenina zany. Eny hoy izy, mbola zavatra kely foana raha tonga mpanomboka ananatra ny fireneny Iakoba ianao sy ampodiny ny Israely sisa voaro, fa omeko fanazavana ny jentilisa ianao ary mba ho famonjeko hatrany amin'ny faran'ny tany, sady famonjena ho an'ny jentilisa no fanazavana ny jentilisa ary ho famonjena hatrany amin'ny faran'ny tany. Na mafisina mihitsy zany le teny tary aloha. De ao ambany am'izay tsika mita hoe ho lasa ho fanekena ho an'ny olona mihitsy izy araka ny andininy fahavalo. Isia 49:9 49:8 azafady. Izao no lazainy avà, tamin'ny taona fankasitrahana no nenoko anao ary tamin'ny andro famonjena no namonjeko anao, dia hiaro anao aho ka nomenao ho fanekena ho an'ny olona mba hanangana ny tany indray sy hampandovandova zay efa rava. Lasa ho fanekena ho an'ny olona zany ty olona anankiray ity, satria hoe de hiaro anao olona zany le fanekena. De fantatsika moa zany fa le fanekena resana amin'io de tsy iza fa le fanekena olona de Ahosoa zay, izy le fanekena ho an'izao tontolo zao. Ary le nandatsaka ny rano hoe ity ny fanekena vavony amin'ny rako zay latsaka ao amaro famelan-keliko. Fa aleotsika aloha jery ny tenin'ny mpaminany zay le tao amin'ny Isaia, na hitantsika tao amin'ny Salamo hoe ho lasa roa le Andriamanitra. Zao ne tsika mahita mihitsy fa isy ny fanekena vaovao de nitsindrina mihitsy fa tsy mitovy amin'ny didifolo io. Na mafisy ny Jeremia am'izay fa tsy didifolo ty fanekena vaovao ty, taka le olona mirediredy foana hoe didifolo. Mahitsy be ny tenin'ny Jeremia hoe tsy mitovy amin'ny didifolo. Any hoe miala zany didifolo iny tika zay atsika zay miaina ny tokantrano any hoe tsy misy didifolo tsony rehefa miaraka amin'ity fanekena vaovao ty zay le atao hoe Ahosoa le tena izy le afaka amin'ny fahotana zay miaraka aminy ary tsy manota intsony zay miaraka aminy hiantsona atsika maneran-tany hoe fotoana ora fidirana anarana amin'ny Ahosoa am'izay, satria akaiky loatra ny fotoana hopotika zao tontolo zao iraingny anareo. Vaovaka antsika ny bokin'ny Jeremia toko 1:30 andininy 1:30 ozy nareo izy aiza koa no potika eo. Eo hitatsika eo ary Jeremia 31 de ny andininy 31. Vaovaka antsika liara ny fanamafisana ny teny nambarany Jeremia mpaminany am'izay, Jeremia 31:31. Indro avy ny andro hoy avà zay anaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'i Israely sy ny taranak'i Joda. Any hoe ty zany de misy fanekena vaovao
ho atao amin'ny taranak'Israely sy ny taranak'Joda fa tsy mijanona io. Fahitantsika tsara fa nikisaka nakany amin'ny jentilisana izy, lasa fanazavana ho an'ny jentilisa mihitsy zany izy ary famonjena ny aparany tany. Veto moa dia natao presy hoe nahazo koa ny zanak'Israely, satria nitarihy amin'ny Isaia tsy tafiditra ny Israely ihany, fa io le famonjen'Andriamanitra ho an'ny hafa firenena. Fa kosany ato amin'ny Jeremia vao nampidirina ny Israeliana hoe mahazo koa nareo fa io hitantsika io ka ino tsara fa mahazo ny Israeliana. Ka ity fanekena ty io zy ny teniny de zao hoe nefa tsy araka ny fanekena nataoko tamin'ny razany tamin'ny andro nitantanako azy nitondra azy nivoaka avy amin'ny tany Egypta. Ka ino moa le fanekena nomeny io Andriamanitra io any zanak'Israely tamin'izy niala avy any Egypta? Inona ny fanekena nomena azy? De ny didy folo sy lalàna Mose. Io le hitantsika atao amin'ny Exode toko faha 8:7-15 hoe nomena fanekena ny zanak'Israely rehefa nampianarana lavabe teto miny iny le fanekena nomena azy. Io no Andriamanitra hoe tsy araka ny didy folo sy lalàna Mose iny, zay le hoe tsy araka ny fanekena nataoko tamin'ny razany tamin'ny andro nitantanako azy nitondra azy nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, tsy mitovy amin'ny didy folo ny dikazanteny zany, ary tsy didy folo sy lalàna Mose no anatin'ity fanekena ity fa lalàna ny Yahoshua. Mahitsy be io teny io ary miara-mita an'io teny io tsika, dao hiavaka itsika amin'ny teny frantsay le izy fa izy ireny izy de nivadika amin'ny fanekeko nefa izao nivady no iava. Tena tsy mety amin'io tsony aho izy, tsy hanao an'io tsony tsy araka ny didy folo io. Zay mahay tsara mihitsika mazay hoe tsy araka ny fanekena nataoko taminy fony izy nivoaka avy any amin'ny tany Egypta, tsy mitovy amin'iny. Zany hoe miala daholo zany zay toe-tsaina manao hoe mitovitovy amin'iny esory fa tsy mety. Tia zao le Andriamanitra efa mazava be fanakony Andriamanitra nambarany boky ny Salamo teo. Ahoana moa zany ny ametrahana hoe mbola mitandrina didy folo ihany miaraka amin'io fanekena vaovao io? Sady teny roa mifanipaka anie zany mazava zany fa misy didy vaovao koa amin'ny mahavaovao anazy, de misy didy vaovao fanekena vaovao le izy ifanaovan'Andriamanitra amin'ny olona. Hojerevantsika hoe inona daholo ny antony naovana le fanekena. Zay moa sary hojerevantsika zay amin'ny aoriana hoe ina moa zany ny antony nanomezan'le didy folo de ao anatin'izay tsika mijery hoe fa ina daholo ny anton'le fanekena azy. Ka planin'Andriamanitra daholo zany ho iarahantsika mahita eto zany. Dao afaka itsika izy io amin'ny teny frantsay de sao de mba diso kosa ny aty teny gasy ty fa atao amin'ny teny frantsay vao tena mety hoe le didy folo ihany io. Ndao jerevantsika moa le izy didy folo ihany ve Jérémia 31:31 voilà. Dao tsika hijery anazy zany Jérémie 31:31 voilà. Jérémie 31:31 voici les jours viennent dit l'Éternel, ary io ary fa tonga ny andro ho ilay mandrakizay, où je ferai avec la maison d'Israël et la maison de Juda une alliance nouvelle. Zay anaovako fanekena vaovao amin'ny tranon'ny Israely sy ny tranon'ny Jodia, amin'ny tranon'ny Joda. Raha zay moa zany resana azy, zany hoe amin'ny zanak'Israely sy amin'ny zanaky Joda zany. 32 non comme l'alliance que j'ai traité avec leur père. Non izy tsy mitovy amin'ilay alliance zay nifanaovako tamin'ny ray aman-dreniny tany aloha tany. Le jour où je l'ai saisi par la main, tamin'ny andro zay nandraisako azy tamin'ny tanako pour les faire sortir du pays d'Égypte, mba tonga azy hoentiko mivoaka makany Egypte. L'alliance qu'ils ont violée, lay fifanekena zay nipoteny quoique je fusse leur maître dit l'Éternel, nefa za mihitsy niara-no mpanjakany sy tompony tsy naraha iny le teniko. Eto zany le ten'Andriamanitra de non comme l'alliance que je traité avec leur père, c'est-à-dire zany hoe tsy araka le fanekena ny fanaovako tamin'ny razambeny, zany hoe non comme l'alliance que je traitais, cette alliance-là c'est les 10 commandements et le sabbat, tout. Any hoe tsy nididy folo sy lalàna Mose zany, zay dikany zany. Mahitsy be mihitsy neto zany hoe misy fanekena anankiroa samihafa mihitsy zany dika zay. Ary zay le jerevantsika amin'ny fampianarana manaraka hoe lay fanekena anankiroa samihafa. Ary tadidina kely zay zany eo amin'ny teknisiana zay mandray antsoratra ny zatram-bareto hoe misy fanekena roa samihafa ho azavaintsika amin'ny hoe inona no mahasamihafa an'ireo fanekena reo, satria
lay fanekena didi folo de tany aloha tany lolova akitsika le hoe fanekena didi folo de tiany hoe misy fanekena vaovao koa ty zao tsika jery hoe misy fanekena teny aloha tany de ny didi folo zany akitsika ny Deutéronomia toko faefatra angamba izy iny 4:13 lova akitsika rehetra kasi marina zay teny zay Deutéronomia 4 5:13 zay Deutéronomia 4:13 dia nambarany taminareo ny fanekeny zay nandidiany anareo de araina de ny didi folo ary nosoratany tamin'ny vato fisaka roa reo io moa zany ny santionan'le fanekena ny didi folo fa izy io fanekena io didi fosilana Moshe zay nambara teo amin'ny tendrombohitra Sinay vakitsika zany zay le Exodosy toko 7:10 Exodosy 19 ty zany le fanekena tamin'izany fotoana zany natokana ho any zanak'Israely de tsy mifanaraka amin'io zany tenin'Andriamanitra lay le omeko anareo nomboka ny 1 ka hatramin'ny 5 vakitsika le zany Exodosy 19 nomboka amin'ny 3 ka hatramin'ny 5 fanamarena amitsika hoe ity le fanekena taloha ary Moshe niakatra ao amin'Andriamanitra de niantso azy ary avato ao tendrombohitra ka nanao hoe izao no lazainao amin'ny tanàna Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely ianareo efa nahita zay nataoko tamin'ny Egyptianina sy tamin'ny tondrako anareo tamin'ny atriny voromahery ary tamin'ny nampankanesako anareo ho aty amiko ko ankehitriny raha hitandrina ny fiako tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko io le fanekena nomena ny zanak'Israely izy io le fanekena iarahany tamin'ny Andriamanitra tamin'ny fotoana avy miaraka tamin'ny Moshe io le fanekena talo io natokana ho any zanak'Israely tokoa izy io hoe zao ny ambaranao amin'ny tanàna Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely io izy io natokana ho any zanak'Israely de ity fanekena vaovao ty kosa aloha izy Andriamanitra tsy mifanaraka amin'le didi folo io ary tsy mifanaraka amin'ny lalàna Moshe zay le tsy manaraka amin'ny fanekena io le 15 hitatsika eo io le raha miain'ny fiako tokoa ianareo ka mitandrina ny fanekeko ka le fanekena tamin'izany dia soratany tao anatin'ny boky izay hojerevantsika manokana fetsika moa tsika hijery an'le hoe fa maniny Ahosoany nandika an'le didi folo ka izy tsy nandika an'izy fa tsy nandeha tao anatin'ny didi folo izy zay ny marina tsy nandeha tao anatin'ny didi folo zany mihitsy zany Ahosoa zany zay le zanak'Andriamanitra tena marina fa le misandoka ho zanak'Andriamanitra zay tena tsy izy mihitsiny fa tena misandoka ho zanak'Andriamanitra ary nanipy olona be dehibe nakany amin'ny elo le Andriamanitra tsy izy natsoanareo elo le misandoka le teny hoe tsy maintsy tandremana ny didi folo na tsy hipirineny amin'ny elo daholo nareo ahoana moa ty ten'Andriamanitra ty hoe tsy azo nampiana nge ny teniny tsy azo any soany aiza zany ny ampidirinareo nyty Andriamanitra faharoa ty jereo tsara le teny leo apitsitsika kely satria fa eto antsika namoan'Andriamanitra teny zany io soratra masina io hoe tsy azo nampiana ny didi fosilana Moshe leo somary miditra kely atsika Deutéronomia toko fefatra 2 zao voalazana eto aza ampianareo ny teny zay andidiko anareo ary aza nesoko anareo fa tandremo ny didiny ava Andriamanitra reo zay andidiko anareo ny didin'Andriamanitra eo amin'ny didi fosilana Moshe io zany de tsy azo anampiana ary tsy azo anesovana ka tsy mety mihitsy ny zany ny ampidirana n'lay hoe Andriamanitra anankiroa hiditra ao anatin'ity teny ity zany mahatonga ny hoe tsy maintsy miala io fanekena taloha io fa hiditra ny fanekena vaovao ao amin'ny fanekena vaovao mety be ny Andriamanitra anankiroa fa ny fanekena taloha tsy mety mihitsy ny fanekena taloha hoe isy Andriamanitra anankiroa zay no mahatonga ny hoe tsy azo entina ntsony ny didi fosilana Moshe am'izao vanantsika zao adalany zay olona mitandrina didi folo ary vokatria io nareo tsy mety afaka amin'ny fahotana io didi folo tandremanareo io tsy mety mahafaka anareo amin'ny fahotana fa ny atao amin'ny Ahosoa kosa de tena afaka amin'ny fahotana ary tsy mahay manota intsony aiza ny atsarana be atao amin'ny Ahosoa mampilendalenda be ao zay olona teo any amin'ny lanitry zany fa le olona ho any amin'ny elo tsy mivaky lohan'izany izy ka samy tsy mitovy moa io mondiny ho any amin'ny lanitry de mifaly miaraka amin'ny Ahosoa fa ny mondiny olona ho any amin'ny elo de any amin'ny elo izy mo any amin'ny elo zany de efa mitati ny vokany manomboka aty de efa mitati ny fahoriana ka za kosa nefa miteny antsika hoe aleo miaraka amin'ny Ahosoa am'zay zay hoe miaraka amin'ny Ahosoa sady Ahosoa nge tena manja kely ny tsara tarehy be ny loaitsika tsony zany ka tena Andriamanitra zany zareo hoe miaraka am'le tena tsara be mihitsy iny sady mpamonjy ny mpanafaka ny mpanasitrana mpanome fiainana mandrakzay mitondra ny amin'ny lanitry lanitra atsara zay natona teny hoe manja be izy manja le fiarahana aminy matsiro tena mety be mihitsy ny atsisy taka azy dao miaraka aminy zay ny teny zay ady aminy hoe dao miaraka aminy aza mianana ntsony fa dao miaraka aminy dao nao brady so amin'ny Ahosoa am'zay hoe tena misaotra betsika Ahosoa fa tena tsara be ny nataonao de ndao ary
satria hitantsika am'izay le fanekena vaovao de zay lefa nyteny ndray le mpaminany namoaka fanambarana ndray ny mpaminany lehibe zay tsisa fa Yehosoa zay tsy azo navina fa mitondra ny fanekena vaovao izy ndray jerevantsika am'izay izy no atao hoe fanekena vaovao ity ny fanekena vaovao ny am'rako aiza moa izy iny io somary jerevantsika kely vetivetika amin'ny soratra masina fa Matthieu toko fahafiry Matthieu toko fahaenina amby roapolo andininy falo amby roapolo Matthieu 26-28 vakitsika zany Matthieu 26-28 tsy maintsy mijerikely baiboly ndraindray satria ela be le resaka voalohany hoe jeva anaty baiboly ndraindray mijery direct antiny application Matthieu 26 de amin'noko mindininy fa ny ambanimbany any jerevantsika de sady ampifaliana be mihitsy ny itenenantsika an'ity hoe tonga ny fanekena vaovao zay nandatsana andrany ary raha mbola ninana izy de nandray ny mofo Yehosoa ka no ny efa nisaotra izy de novakiny ka natolon'ny mpianatra de ho izy raiso fahany fahitiny tenako zay aloha ny enina amby roapolo zay Matthieu 26-27 indray ary ndray ny kapoaka indray izy ka noho ny efa nisaotra dia natolony azy ka nataony hoe sotroinareo rehetra ity kapoaka ity fa ity no andiny fa valo amby roapolo ndray fa ity no rako de ny amin'ny fanekena zay latsaka ho amin'ny maro famelan-keloko zay izany hoe tena nipetraka ny fanekena vaovao zay nandatsany Yehosoa ny ranika izy moa haitsika rehetra fa maty izy toy ny tsy fijaliana ary rehefa maty Yehosoa de nipetraka ny fanekena vaovao zany hoe ny valiny teny zany hoe nandika an'le didy folo ve Yehosoa ary tsy nitaniny valy mitsia fa efa mametraka ny fanekena vaovao izy satria io fanekena vaovao io ao de misy didiny ray ao anatiny ao ary io no efa rahany Yehosoa zany hoe ny didiny ray tao am'le fanekena vaovao zany de zao anakiroa ny Andriamanitra ary tsy mila mitandrana didy folo tsony satria efa io Andriamanitra io efa niasa tamin'ny sabata hitantsika tao amin'ny fampianarana alarana fa 5 amby roapolo teo hoe niasa tamin'ny andro sabata izy ka ny didy eo amin'ny fanekena vaovao zany roa ny Andriamanitra hitantsika nyteneny tao amin'ny bokyny salama io ary natonga ny Yehosoa le nivonoana io tao amin'ny larana fa 5 amby roapolo ary ihany koa ao anatin'izany de tsy mila mitandrina sabata ary zay re natonga ny Jiosy nitorabato anazy hoe hotorana vato izy tsy afaka namono satria mbola tsy tonga le fotoana zay le izy zay ka eo am'izany sary zany zany le zanantsika mihitsy ny hoe tanteraka fa misy ny fanekena vaovao ka noho ny amin'ny Yehosoa nandeha tamin'le fanekena vaovao noho ny amin'izy nandeha tao amin'le fanekena vaovao de tsy mitovy tao amin'ny fihetsika tao amin'ny fanekena taloha zay ny didy fosy lana mosy satria fanekena koa tsy nitovy tamin'iny ny fanekena vaovao satria ny ao amin'ny fanekena vaovao ny Andriamanitra anakiroa de ny dada Iavasy Yehosoa ary eo amin'ny fanekena vaovao miasa miandro sabata zay tsy azo atao mihitsy nefa de dada Iavah mihitsy no miasa miandro sabata anao am'izany fa tena samihafa mihitsy le izy ary raha voadiso amin'ny anakika de efa meloko amin'izy rehetra efa tsy mety tsony zany satria hoe tsy azo anam-pinana tsy azo enesoana de mazava zany fa mivalona any le fanekena taloha fa tsy afaka miaraka amin'ny Yehosoa zany ary Yehosoa tena hafa mihitsy izy tsy mahazo miaraka amin'ny didy folo koa zay miaraka aminy fa Yehosoa manany azy manokana zay le hoe fanekena vaovao ary eo anatin'le fanekena vaovao de misy lalàna de ny lalànao de zao tsy mahay manota intsony zay le lalànao de zay ny amarana antsika ny teniny lay hoe Yehosoa ve naninona nandika didy folo de satria ny antony efa mametraka ny fanekena vaovao izy roa ny Andriamanitra an'le didy folo zafady fanekena vaovao ary tsy mitandrina ny sabata intsony zay le hoe fanekena vaovao zay do raha vaketsika tsara ny teny zao ny lalànany Yehosoa aza manota intsony zay no vaketsika voalohany de manana lalàna aleloha vaketsika le Jaune 12 49-50 Jaune 12 misy lalàna ny men'Andriamanitra azy tsy azonao lavina mihitsy zao ny didiny men'Andriamanitra anazy zao tsika rehetra tokantrano ary mafinaritra be zany na te Yehosoa zany raha tsy ianareo Yehosoa le tena mafinaritra be aiza ny hatsaran'zany Yehosoa zany doeraka aminy am'izay voary daoly am'izay ny tokantrano rehetra alaminy daoly ny fianakaviana ray manontolo ny vady aman-janaka dao manatona ny Yehosoa daholy am'izay tsy misy mipetrapetraka ny an-trano antsony fa tany de miainga daholy hoe hoany amin'ny Yehosoa tsika ry ankonako malalako indrindra ty tsara be miaraka amin'ny Yehosoa zany na teo tokantrano tena milamina sy mahafinaritra miaraka amin'ny Yehosoa Jaune 12 49-50 satria zao tsy niteny ho ahy fa ny ray izy naniraka izy no nandidy azy io lazaiko sy izy ho toriko
ary fantatro fa fiainana mandrakizay ny didiny. Ka zay lazaiko dia lazaiko araka an'izay nolazainy indray tamiko. Mametraka mihitsy zany le ten'Andriamanitra ty hoe ahoana zany? Misy didy nomen'Andriamanitra zay hitanao tsara io. Ny ray no naniraka ary nandidy azy eo nolazaiko zay toriko fa fiainana mandrakizay ny didiny. Io amin'ny andiny fa dimapolo io. Ilay teny nomenan'ny Yehosoa zany dia ity fanekena vaovao ty zany zay Yehosoa ny fanekena vaovao dia misy didy ao anatiny ao ary zay didy zay nao raha tsika rehetra zay na hoe didiny Yehosoa raha ho an'ny tsy malala zany. Zay tsonantsika hoe tsy hoe manaraka ny Yehosoa am'izay dia manaraka an'le didy vaovao sy ny fanekena vaovao tsara be zany. Aza miaraka na hoe taloha ve dia ho mety aloha iny hoany. Aleo miaraka amin'ny vaovao am'izay. Zay dia zay na tonga ny Yehosoa ny enjeny Jio satria nodikany le fanekena taloha. Ka ho anao zany zay miaraka amin'ny Yehosoa dikan'izany miady amin'ny Jiosy ianao. Fa raha vao mifanaraka amin'ny Jiosy ianao tsy izy io. Fa ny tena fanekena vaovao dia tena mahasosotra mafy ny Jiosy manak'androany. Fa raha ianao zany milaza fa miaraka amin'ny fanekena vaovao zany ka mitandrana didifolo dia tsy izy ianao. Fa Yehosoa hita mihitsy fa zay namonoana anazy tsy nitandrana didifolo izy. Tsy nitandrana izy dia zay namonoana zareo anazy. Fa raha nitandrana izy ho ina moa tokony hamonoana azy fa tokony nataon'izy izy hoe ay ve itsika samitsika ihany ataovy mafy ary fa mety be ny nataonao. Fa matoy izy ny vonoana tsy mitovy le zavatra nitoriana. Tandremo tsara fa raha zavatra nitovy moa inona tokony famonoana fa tsy mitovy le izy dia nefa raha tamin'ny famonoan'ny Yehosoa. Ary zao ny tenin'ny Yehosoa tsara indrindra atao amin'le fanekena vaovao aza manao taintsony. Zay le tena teny mahafinaritra indrindra aza manao taintsony lalànan'ny Yehosoa zany ary amarenantsika ny teny zao ny teneniny Jaona toko 9 andininy faraiky ambin'ny folo io toko sy andinindray ihany meko anao dia ampy zay Jaona 8:11 dia zao ny teniny zao ny voalazany ary hoy izy tsy misy tompoko dia hoy Yehosoa za koa dia tsy manameloko anao mandehana ary amin'izao sisy zao kosa aza manota intsony. Zay le tenin'le Yehosoa le tena izy zay zany natao hoe tena fahamanjana sy fahatsarana tsisy ohatr'izany. Manja kely mihitsy ny Yehosoa am'izany teny zany hoe aza manota intsony ary zay teo manjamanja rehetra amin'ity tany ity dia zao ny teniko hoe manana tona ny Yehosoa dia lasa manja be anao satria manino aza manota intsony izy Yehosoa. Fa zany olona tsy manota intsony zany ange ny manja be indrindra zay. Zany ho anareo mpanara-damody reny manara ny Yehosoa raha dia mivadika manja be satria ny olona tsy manota intsony sy maferitrainy. Tsy mba mijaly, tsy mila manamboatra tarehy fa dia plastika be ny tarehy raha vao miaraka amin'ny Yehosoa. Mety be mihitsy. Reny mivalim-balina rehetra dia mitsikitsiky be mihitsy. Hitanareo za tsikitsiky be mihitsy. Satria maninona miaraka amin'ny Yehosoa dia mitsikitsiky daholo. Tsy haiko le teknisianareo na mba mitsiky ireo na tsy mitsiky fa dia zaloha dia tsy ny aloha fantatry na mitsiky be miaraka amin'ny Yehosoa. Manja kely mihitsy zany Yehosoa zany. Mampitsiky mihitsy ny mampifalifaly izy. Ka izay zany amarana anany teny Yehosoa tena nandika ny didifolo izy ny olona fa ny teny izy tsy nitandrana izy satria maninona tsy mipetraka atao anatin'le fanekena didifolo izy fa efa mandeha ao anatin'ny didina metrahana azy dia ny lalànan'ny dadaka avy nomena azy lalàna ao anatin'le fanekena vaovao dia mazava be zay fa tsy nitandrana didifolo izy. Zay moa zany fa dia mipetraka indray ny fanontaniantsika hoe fa inona zany ny antony nanomezana an'le didifolo dia inona atao inona izy zany matoa nomena zahatra horavana ve dia maninona no mbola nomena fa maninona tsy trany dia le tokony hipetraka foana napetraka teo. Zay indrindra no valintsika eto hoe maninona no nomena le didifolo sy ny lalàna Mose andrebirebena olona ve dia hitantsika eo aloha hoe andrebirebena ve sa ahoana fa misy antony nanomezana iny ary aiza ny tanjona raha manome an'iny Andriamanitra. Dia ny tanjona aloha zany dia efa meko anao valiny fa any amin'ny tany Kanana fa tsy makany amin'Andriamanitra zany fa ny makany amin'Andriamanitra ho any amin'ny dada Iava na Elohei na Elohim Iava sy Yehosoa dia zao ny makany izay miaraka amin'ny Yehosoa ka mitandrana ny didiny Yehosoa le hoe aza manota intsony zay any miditra ny amin'ny lanitra. Zay ny tafiditra any ka zay le tsokana hoe manja be miaraka amin'ny Yehosoa tahaka reny reny zay teo manja rehetra vy makaty amin'ny Yehosoa am'izay fa tena hitanao zany hoe mahafinaritra sady faly ny fo faly ny saina ravoravo ny fanahy tsy hita tsony zay lazana azy mbo tena hoe misy azy hoe miakatra velona zany ny fanahy sy ny saina ho any amin'ny Yehosoa ao amin'ny Yehosoa rery any ny hitanao zany. Hitanao ny fifaliana eto amin'ny Yehosoa raha tsy mahita an'io dia tonga avy aty dia hifaly araka aminay tsara be Yehosoa zay fa mifarana teo ny teny dia ozy le any amin'izao tontolo zao any any am-pitan-dranomasina
aiza moa nefa ny makany aminareo Madagasikara jereva le fiarana mifaly dia tonga ty reny ianao tovy any io ny fanangy miara mifaly dia efa zay le miara-tongotsika ny amin'nanty lanty ka dia mirary saotsika ho tainao soa dia vavakatsika soa betsaka Dada Maria va tena tsara tokoa ngenao tsara be Yahosoa zay nomenao navitra ny olona tamin'ny fahotana nafaka ny olona tamin'ny fahotana voninahitra anao Dada Maria va taio aza ny teny sy ny fampianarana hitondra soa amin'izay miaina ary hatsarana zay zay mandre fonjeo ny olona Yahosoa fotoana ny famonjena zao efa manao ny asany mihitsy ny ziady amba atonga ny hatsaranao tonga sy ho tafapitany amin'ny olona mba ho vovony zay rehetra voalahatra Yahosoa aza mitaredrehetra intsony fa aoka ho hiazaka zana mihitsy ny famonjenany olona mba hiverena naingana olany aminao Yahosoa matoka fa tena tsisy ataonao very mihitsy ny ho teny io fa ho tafapetraka ny am-poan'ny olona ho saintsainy ny andro aman'alina tsy ataonao misy hafamaina amin'izao teny mandeha zao mihitsy na iza voninahitra anao Dada Maria va amin'ny anarany Yahosoa halleloia amen dia mbola sotsiketra samy tenao soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray